Votre blague du jour sur Journal 261. Ary misojo be tsika izany valy a! Ah! Misojo be hoa ianareo. Ah! Ary valy tsy tena misojo an'ity tsika fa zany hoe occasion zany mba miaraka aminao androany dia ohatran'ny hoe mba falifaly aho fa tsy tena manao an'io aho valy tena satria ny vavoniko tena tsy dia mahazaka an'ity raha ity ny tena marina. Zany ve? Ah! Ary nareo ve mba mijerijery sipa ihany ry valy sa hoe ahoana? Ah! Mijerijery sipa Ah! Ah! Tsy miditra amin'izany tsika valy a! Aiza? Tena rarahan'ny lalàna izany sady tena tsika tsy manaja vady tsika maitre fa tsy Any Pavlov izany dia ataoko an'izany tsy manao an'izany an! Humm. Respect rangahy. Ary ahoana mba mampirafy kely kosa rangahy efa indray na indroa. Tena tsy any tsika, tena hoe tsy any tsika valy tena hoe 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 misy sipa be anaty revo zao dia hoe hoe tena misotsisotsy be dia avy eo omena frais hoe andeha bus andeha any amin'ny hotely ve ry zay ry avy eo? Dia avy ao amin'ny hotely dia vita ny ataonay dia avy eo mody any an-trano avy any amin'ny rafotsy ve? Eny hoa. Humm! Tsy manao an'izany aho vary tena mba montana mahafaty e! Tena manaja tena aho. Zanak'i tonton za. Raha misy olona miteny hoe tonton tsy azo iaraha-monina dia elah! Tsy fandresena na fitahiana rery ry zanak'i tonton fa elah zanak'i Tikola. Raha misy manao ratsy amin'lah dia teneno amiko fa zanak'olah. Zao a! Andany elah raha mbola hizotra navela, aiza volan'i tonton? Raha misy 5000 any amin'ny lany dia ndana aloha vitamina be a! Fa zay no teneniko hoe loi de constitution io dia efa tamin'ny 2009 fa elah ty ny tonton lah. On vient d'avoir Fa zao no 17 kôziko ans. aloha ra tonton, amin'ny rahalahin-jabaina rehetra rehetra ireo, enina amin'ny rahalahinareo, Fa ianao rangahy no tena hoe omeko tena hoe 20 sur 20. Za zany tonga de hoy zay tonton hoe vao ao fianakaviana zany misy fivoriam-pianakaviana de efa ianao foana zany le tonga de le manome an'le sary ao hoe tsy maintsy zao ny tapaka ato. Za zany an haiko hoe misy discussion foana nareo ao amin'ny fianakaviana ao fa nentozan'inona foana matetika no ohatrany hoe manimba an'le image-na le fianakaviana ao. Dia izao no teneniko an'i tonton, raha misy zavatra ohatra hoe manalasalana ohatra za, za toujours foana ah, za afaka resahana foana dia afaka ataoko zany tonton fa zany hoe raha bainina indraindray ohatrany hoe za zany tsy atokisan-jabainina zany zay dia ohatrany hoe marary be zany le foko e. Tsy izany kosa le izy lesy a, tsy izany le izy a, aleo hazavaiko e. Andraso kely tonton tsy hoe manapaka teny olon-dehibe ah. Fa za samy olo-dehibe koa tsika izany izao. Dia hozy aho hoe, Milay rangahy anao ra tonton, tena milay anao rangahy. Dia ahoana e? Mahafinaritra aty aminareo aty. Dia ahoana fahitanao an'ilay trano vaovao? Tena tsara. Zany e? Sady mazaka olona tsara aty, afaka anaovantsika ambiance. Oay, anaovantsika ambiance amin'ny faran'ny taona. Ary ho eny daholo ny namana sy tapaka. Sa ahoana? Dona valy, dona valy, mba tsara ahoana? Elaela ianao rangahy tsy tazana, mbola en forme tsara? En forme tsika fa en forme. Ao tsara ianao? Tafandala e. Mahafinaritra ny mahita anao rangahy. Tsy dia misy inona rangahy aty fa Alao tsika aloha, za tsy mandray tsony e. Fa ahoana Tsy misory tsony tsika fa mamay be le vavonao a. Aiza koa. Be loatra ny vita e. Efa lehibe kosa e. Efa zaza aloha hitanao. Efa ampy zay ko. Efa ampy kosa. Tena tsy mety valy, tsy mety valy fa. Mba makamaka kely eo tsika. Ah, lasa miady fa. Aleo ny anao rano. Ampio rano fa tsy maninona. Tena fona valy fa. Le hiady amin'ny bavonareo tena tsy vita isan-kanandro zao dia miady foana dia Aleo mandeha jus kosa aleo anao ndray sotro kely e. Mandray kely aloha e. Mandray kely anao? Mandray kely aloha e. Aleo anao omena kely rangahy fa aleo valy mba hisotro rehefa tsy avelanao misotro ihany a. Moa maninona raha misotro? Tsy maninona mihitsy. Ty valo no misy ato fa miaty aminao sa atao tsikelikely aloha? Mety ty, mety aminao, mety ty. Mahafinaritra rangahy, de aleo aloha tapohana glaçon tsara aloha ny anahy, de andosika fa ndoera avy eo. Mety zany. De tsy afaka mihitsy ve zany? Tena De za aloha, rery tena aloha am'izao fa lasa miady amin'ny vady sy ny lera. Tena glaçon citron. Glaçon citron? Glaçon citron ty fa tena. Teo navaly ao tsara ve anao? Ao tsara tsika fa de niasa aloha nandrepondrepotra fa tonga aty aminareo aty. Mahafinaritra rangahy. Hitanao ary tena manaraka rangahy mety hisotro ihany rehefa mety ohatry ny efa Tsy afaka andray tsika. mihitsy ve, za rery ve nihinana Tena aty? efa be loatra izay vitsy zay nandritra an'izay 30 taona izay fa Tsy inona. Tsy inona zany e. Tsy inona. Fa zay hoa, rehefa malalaka dia tongava foana mandalo aty, fa eto mivady aman-janaka fa ny trano malalaka tsara, ny fatoriana sy ny hanina. Mandana jereo kely le kitoza ao aloha. Misy kitoza nataoko ao sao dia. Fa zay valy rehefa mety any aoriana any indray mety hiverina hisotro tsika fa ato aloha tena hoe ok zay. Tsy hisotro. Ok zay fa tena le miady an'Andrafotsy nao isan'andro tena. Araraotina ny fahatanjahana. Aleo sao dia asiana glaçon koa nareo sa aoka kely aloha amizao? Mba asio kely aloha. Asiana glaçon tena ilay zao tsy mivaingana tsara ilay izy fa za koa mamaika be fa zao asiako glaçon tsara ny anao ao. Ok. Tsy inona kely. Tsy inona kely rangahy. Dia tena mirary soa be, mirary soa be. Ah, tsy zany tsika. Zay ny causeko an'lah hoe za zany io serie io a, niainga tamin'ny kely indrindra zany e, za mbola tamin'ny voalohany sira 405, 4 reny ary nataoko reny, fa am'zao zany ohatran'ny hoe tsy mandainga aho, tsy matin-kambo aho fa mba niakatra zany ny tena mode de vie de V8 Mercedes AMG 663 alefako amin'lah hoa, tena sérieux zany, tsy manome zavatra ratsy amin'lah. 663 ina avy any any ianao. Nao tena resaka sérieux tiako tenenina an'lah hoe raha prix tena resaka antsika sy elah ty a, prix vaovao an'io a 180 000 euros, fa zay hoe noho elah fotsiny de alefako alatsako kely le izy, ao nge le izy ao an-tokotaniny eto koa, Za. ah carbone mainty be tena mbola Maty trop ah, lesy le. trop, tsy 150 000 euros de omeko an'lah. Resaka sao de pauvre le Ça veut dire 150 000, 180 io le dia alefa la 150 000. Zay teneniko an'lah, za tsy mitana ela, za mantsy zao efa azo misy Ferrari zay andrasako amin'io provenance Dubaï amin'ny herinandro. Mafy anao. Tsy maintsy alefako le izy lesy e. Zay teneniko an'lah zay afaka manao essai nge lah izy tonga de mividy fa ao an-tokotany ao izy hoa. Hanao essai tsika sy elah de efa nataoko plein afaka. Maty lesy. Non resaka sérieux efa visite technique 2 ans milamina tsara ny taratasy a. Mitondra fotsiny elah, tsisy zavatra kitihan'lah izy. Ohatrino tsara izy teo? 150 000 euros ataovy en ariary. Zay ny Maty lesy. vadika elah. Za tsy hoe hainao ihany fa ny tena tsy de afaka ihany fa raha tena merco zany tena tsy mihemotra, tsy mihemotsika. Aleo jerena e. Aleo jerena de tsy ohatran'ny hoe le tsy tiako le ohatran'ny Ndao hoe e. miteny tsisy porofo. Ha? Aleo jerena zany e. Ndao ndao. Fa zay neneko an'lah, za tsy manome zavatra bombina amin'lah. Hita alohan'ny fiaran'lah ty, fiaran'lah ty zao efa ratsy ty, ty raoka fantako hoe mbola lamaody ty taloha fa efa ne lavitra be. Kobonao ihany fa efa ela efa ela le saina hiova gamme kely mba hiakatakatra bonbon fa Tsisy koa fa ty le AMG V8 a. Aleo tester kely mihitsy le izy aloha azon'lah. Tester kely le izy satria aleoko hitan'lah mihitsy hoe za mihitsy mitondra an'le fiara de tena tena manao tour kely aho zany de jeren'lah izy avy eo. Tsy maintsy za tsy manome zavatra bombony zany le zo. Zay teneniko an'lah hoe hanao tour kely aho de mbola carbone tsara. Mbola milalalala tsara ty mbola. Hitan'lah jereo mirehatra daholo ny feu arrière sy ny rehetra ao. Zay fa mihodina eo azo rehefa avy eo. Tsy lelika. Efa ela ihany le tsy nahafantarako an'lah ty ry fa tsy nampoiziko ato zao koa sangy ratsy an'lah lelika. Zao ve le tsy nandaniana fotoana afaka aty. Ao malala. Votre blague du jour sur Journal 261. N'oubliez pas de vous abonner. Cliquez sur le bouton abonner et activez la notification cloche.